Tokony samy tonga saina ny tsirairay amin'izao fotoana izao. Satria tsy sangisangy io fa tena maharary ny olona ny jiro sy rano tapaka. De tonga saina koa zay nomena andraikitra rehetra fa tsy mahavita. Tokony tonga saina zay mpanabotry vahoaka teto. Tokony tonga saina zay mpanao micmac milaza hoe tompon'ny fahefana ao anatin'io régime ny Andry Rajoelina io. Tompon'ny fahefana aiza anao tsy mahavoavaha olana. Manimba olona ny hainareo fa tsy mamelon'olona. Zay ny zavatra hitako. De aiza amizay le 400 zany tsy mitady solution sady tsy miteny. Hoe zao ne ny vahaolana amin'ny jirama ty, amin'ny jiro sy rano ty, zao ne ny vahaolana amin'ny insécurité ty, zao ne ny vahaolana amizao. Inona ny ataonareo député ao? Nareo manana président ny assemblée nationale, manao inona ny président ny assemblée nationale? Nanao tsikombakomba hamelezana ahy ny nataony. L'état, c'est l'intérieur. Manao inona ministre ny tany? Manao inona amizao tsika misy crise zao? Manao inona? Fa halanareo zay niteny hoe zao no tsy mety de zao mety. De ny haratsianareo zay, ah, igny anefa tsy tian'olona e, tsy tiany Rakoto e, tsy tiany administrateur civil e. De mba mitenena ianareo zany, manaova direct, nareo tian'olona. Fa zay ny nanginako hatramizay hoe ho fitsapan'ny mpitondra zay nanendry an'ireo tsy mpitondra faratampony fa tsy vahaolana reo olona manao mahay aby reo sy manaratsy ny hafa sy manenjika ny hafa sy manimba ny hafa eto Madagasikara io. De andefasanareo compte fako mantsy aho rehefa niteny hoe samia mandray andraikitra hatramin'ny fokontany miakamiakatra amizay mba fantatra hoe iza ny tsy miasa de iza ny miasa, de soloina zay tsy miasa. De andefasana compte fako marobe ary fa ni-préparena hoe io tsy tian'olona io, zao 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 zao. Aiza ho aiza reo olona anao reo zao, président? Mamaha olana ve sa tsy mamaha? Aiza? Fa zay fotsiny mba hitenenako eto alohan'izay zavatra hitranga. Tsika tsy manana toe-tsaina sahala amin'ny Népalien zany, tsy manana toe-tsaina hifamono eto, hifandroba. Zay fotsiny. Raha teneninareo hoe mpamono afo aho de zay, satria matanjaka ny fihavanana malagasy. Raha matinareo aho androany, tsy hanaiky ny havako, na hava mody havana aminareo tsy hanaiky. Efa nisy takaitra tsika teto. Vonoan'ny frantsay tsika teto, de jereo moa zany karandohany sisa nateriny eto. De izay moa ny fanaovantsika, hifamono eto tsika. Tsy mety zany. Zay nanaovako vidéo io satria tsisy mahasahy miteny an'izany fa matahotra hono, matahotra sao de tafihin'ny vahoaka hono raha miteny hoe tsy mety ny fanao herisetra sy ny fanao menace. Ny diaspora avy any ivelany sasatsasany miteny hoe ary ny tranony anina, ary ny tranony anina, de doro, tsy mety zany. Manana trano aty koa anao. Ny avy ato koa miteny ary ny tranony anina, ary ny tranony anina, de doro, tsy mety zany. Eto koa ny havanao. Fa za aloha de tsy manameloka ny Malagasy tezitra amin'ny jiro sy rano tapaka. Rariny sy ny hitsiny aza. Za aza mibata ny zavatra zay firy kilao ty noho le jiro sy rano tapaka. Fa ny ao anaty fitondrana i sasatsasany ao mahafaly azy zao. Matahotra daholo ny sasany de mody sary hoe zay ny tena conseiller-nao président, zay ny tena zao. Nefa mahafaly an'zareo le korotana. Satria amin'ny tany milamina ry zareo de mpanao selfie, de mpangalatra tanin'olona, de mpanimba olona, de manao hetraketraka, de mpanagadra olona, de tsy haiko manao kolikoly, mangalatra ny harenam-pirenena eto, de manao vazaha mody miady rehefa milamina ny tanàna en temps de paix. En temps de guerre izy vao maika manorohoro ny mpitondra zay azony horohoroana hoe raha tsy zao, raha tsy mena an'izao, raha tsy zao ny atao, raha tsy zao ny atao, ndao atao an'izao. Non, azerahana hifandrafitra ny gasy samy gasy, azerahana hifamono hifandoro tragno ny gasy samy gasy. Ary za mino fa tsisy fifandoroana zany eto, tsisy fifamonoana zany eto. Zany mba zany tsy mibaiko aho fa mangataka fotsiny hoe aza asiana an'izany. Tafiditra anaty piège-n'olona tsika. Raha nisy olona tokony tafiditra anaty piège handrodana ny fanjakana io de za zao, noho ny nataon'ny sasatsasany ao amin'ny assemblée nationale ao sy nataon'ny sasatsasany membre ny gouvernement sy ny olom-boatendry sasatsasany. Zay nanao tsikombakomba handranitana ahy. Fantako le izy fa za tsy tafiditra amin'ny piège-nareo hoe. Zany no hanonganako ny régime satria za demokraty repoblikana. Tsy zany ny hirotsahako an-dalambe, zany toetra ratsinareo zany. Fa mbola hanenenanareo le izy raha ataon'olona aminareo. Anaovan'olona tsikombakomba nareo. Za madio tanana ty zay nataonareo zay hampaloto ahy vao maika nareo fa maloto. Fa miafinafina ao anaty fitondrana ao. Ho sahirana ange nareo, Andriamanitra io misy ange, misy ny razana, masina ny tany. Fa ny ahy fotsiny le vahoaka tratran'le piège n'le jiro tapaka sy rano tapaka ka ho entin'ny sasany hanao ny tsy tokony hataony nefa ny rano raraka tany tsy azo raofina ry zareo, zay fotsiny mahatonga hiteny. Za fa saika tsy hiteny fa maro loatra ny fanehoan-kevitra feno hatezerana eto amin'ny Facebook, hitako sy eny amin'ny télé sy eny amin'ny henoko amin'ny radio sy hitako amin'ny gazety le fifandranitana, de zay no nahatonga ahy teny hoe tsy mendrika antsika Malagasy na de samy victime tsika, fa kosa mba mampieritreritra anareo ao amin'ny Jirama sy ny Banque Mondiale sy ny FMI ny tena atao vazaha ny DG ny Jirama, nefa tsy ampianareo izay amin'ny fotoana sarotra. Tokony samy hampieritreritra antsika zany hoe mila fahaleovantena tena izy ilay Madagasikara, mila fahaleovantena tena izy tsika satria mijaly le vahoakako. Za tsy afaka hiteny hoe manga ny lanitra, za sy mpandainga, za sy fanatika. Mikotroka ange izy io président, le fahasahiranana le foyer de tension, satria le olona andapa aminao ao reo sy mahalala ny fijaliana sy mahalala maharary fa voky. De raha miteny hoe zao no misy olona mba olon-kendry mahatsapa ny fahararin'ny vahoaka miteny aminao président hoe zao no tokony atao, zao no tokony atao fa marary vahoaka, de ny ao akaikinao andapa ao reo miteny hoe ah, diso zany, satria izy voky, satria izy mandeha andafy, satria izy tsy mahafantatra dikany délestage, satria izy tsy fantany dikany tsisy rano. Zay le olana. De aiza nefa ry zareo amizao tsy maneho hevitra, tsy mivoaka tao mba mandeha manao débat aman'olona hoe ah, zahay nge mpanolotsaina ny président tao ka zay ny ao andapa ao, zay nge ana membre ny gouvernement, zay nge le député, zay nge no zao membre de bureau permanent ny Assemblée nationale sy ny Sénat, fa zao ny hevitra anay. Na mahasamy teny amin'ny vahoaka hoe mandainga nareo vahoaka fa olona miadana nareo fa mandangandanga fahatany, de mahasamy mivoaha tao nareo fa tsy misitrisitrika fotsiny agny. De anatra zao président république, satria zay miteneniko hoe tsisy olona hanongana anao zany eo, taperiny mandanao, fa kosa mieritrereta manomboka amizao matoa anao président zay no olo afaka mieritreritra mandinika hoe izy ny tokony henoana amin'ny fotoana milamina sy amin'ny fotoana misy crise, en temps normal, en temps de paix et en temps de crise. Izy ny tokony henoana, izy ny tena mahay, izy ny tena mahay zany. Fa reo olona manodidina anao sy ny nanao sy kombakomba manaratsy anay miteny marina sy manitsy le diso ireo ny tena fangoro rangory fototry ny afo eto amin'ny firenena ty. Ary marobe izy eo, misy amin'ny gouvernement ao, misy olom-boafidy, misy député, misy tsy fantako aby tsony sénateur, misy sasany any amin'ny gouverneur agny, misy sasany amin'ny district agny, misy sasany maire ireo. Fa ny ahy fotsiny ny angatahako amin'ny vahoaka malagasy: aza mifamono, aza mifandoro fananana, aza mifandratra. Zay ny angatahiko. Ny rapitso sy afakapitso ho vita, fa ny fihavanatsika mandrakizay amin'ny maha samy malagasy sy ny fahendrena malagasy no jerena. Fa zany tsy midika hoe tsy hitady vahaolana intsony ianareo Jirama, satria fa zay mangataka vahoaka malagasy zay sy sian'ny kasy eto sy sian'ny ramandriaka sy ny sian'ny dorotrano, fa ny olona kosa avelao izy hiteniko mahararina ino. Zany koa tsy dika hoe de rotsaka an-dalambe agny de hifamono, de andoron-javatra, de andra hamaky hoe hamaky labodikin'olo tsy non, misy fomba azo itenenana an'izany. Fa alohalika ny ranombary io de tokony samy mandinika ny tsirairay, ireo minisitra nitendrena, ireo député ny finidin'ny vahoaka, ireo sénateur nitendrena sy ny fidiny olom-boafidy, ireo olom-boatendry rehetra eraky ny tsefatsefan'ny administration, mandiniha amizay fa zéro résultat, zéro résultat. Ny hainareo de manimba olona, manaratsy olona, de mamory dossier-n'olona, zay ny hainareo. Raha zay izy de efa nandroso, nandroso tsika raha fanimbana olona sy ny sisa, sy ny famoronana dossier, sy ny fangalarana sy ny kolikoly sy ny micmac sy manjary aby io. De nandroso anie tsika io. De tokony samy mandinika sy mieritreritra. Betsaka nareo nangataka anahy teny de zay niaviako. Na tsy ho tianareo tsy ahoako sy zay koa ny raha hoe za tsy aniraka olona mirotsaka an-dalambe aloha. Za tsy aniraka olona hanongam-panjakana. Za tsy aniraka olona handoro. Za tsy aniraka olona hifamono. Za tsy aniraka ny mpitandro filaminana hitifitra. Fa maniraka aho amin'ny fihavanana. Ataontsika am-pahamendrehana ny zavatra rehetra tokony atao. Betsaka ny azo atao hitenenana ny alahelo sika. Zao malahelo, malahelo amin'ny jiro tapaka ty. Malahelo amin'ny rano tsy misy. Tsy nareo rery no malahelo fa kosa aza tafiditra anatina piège vela-pandrika. Fa raha ny nanaovana aho dia zany tokony tafiditra anaty vela-pandrika voalohany. Satria nandehanan'ny olona manan-kaja marobe tany amin'ny filoha repoblika tany hoe tsy tiany administrateur civil aho. Nefa fa marobe ny mikimaky nataon-jareo. Nanaovana kabary alohan'ny fifidianana, ny haratsiana, natao hoe mpangalatra e, natao inona, mpangalatra avy eo za sy gadra, sy ny gadraina sy ny samborina sy ny tifirina natao poteau, natao hoe mpamono olona, de taiza koa ny namonoako olona, de taiza za nanondrana volamena teto. Fa tsy tianareo za miady aminareo mpangalatra tany, tsy tianareo za miteny marina hoe tsy mety ny jiro tapaka sy ny rano tapaka, tsy tianareo miteny hoe miasary tsika. Fa aza manazimbazimba vahoaka, aza magnabe molotra mandrangitra olona. Zay ny tsy tianareo. De manaraka koa anie ty président de république ty. Eto moa tsisy sariny. Manaraka ny resaky ny olo reo. Olo adala reo. Hery Polo regny tsisy ilana anazy de arahina koa zay. De tena hoe nefa zahay reto misy ilana azy satria zay mahasahy miteny anareo président hoe eto tsy mety, eto mety. Zany raha tsy fanatika, tsy mivavaka aminareo zany de diso. Tsy mety zany. Hainao amizay izy io président izao, ianao moa lavitra be agny Etats-Unis agny. Fa raha teto anao de mba fantatrao hoe iza amin'ireo olona milaza mahay ireo no mahasahy miboakaboaka mivoaka mba manazava aminay manao direct sahala amizao, mahasahy miteny amin'ny vahoaka. Mahasahy miteny hoe mety ve ny jiro tapaka sa tsy mety? Tsy mety. Tsy mety ny rano tapaka fa kosa mbo mahasahy ve ireo olona akaikinao ataonao mahay aby ireo miteny mitenitendrenao fahatany ao ireo sy ireo olona nagnaratsy anay manimba anay hoe tsy tian'olona zahay tsy tian'olona taiza masahy miteny ny teneniko zao hoe mangataka ny vahoaka malagasy tsy hifamono mangataka tsy hifandoro trano mangataka tsy hifampitifitra mangataka tsy hanao bavure mba misy mahasahy manao an'izany moa ao. Mangina aby ny vavandreo nefa reo voky satria tsy fantandreo ny antsoina hoe maharary ny vahoaka. Tsy hay ny dikan'ny noana, tsy hay ny dikan'ny tapaka jiro, tsy hay ny dikan'ny tsisy rano. Tsy hain'ireo olona manao mahay ireo, ny sasany eo an-dapa aminao ao, ny sasany any anaty gouvernement agny, ny sasany eo amin'ny Tsimbazaza amin'ny assemblée nationale eo, ny sasany eo amin'ny sénat ao, ny sasany moa any amin'ny gouvernorat marobe eraky Madagasikara, sasany amin'ny préfecture, sasany amin'ny district, sasany amin'ny commune, hatrany amin'ny sefo fokontany. Manoraka hoditr'akondro de heno anareo le hoditr'akondro. De rehefa raikitra ny raharaha manga de milefa aby amizay ry zalahy. De ah mba mitenena anareo Polo sy ny sisa. Tsy nareo no maniraka hafa za fotsiny te hiteny tsy tiako sy toe-tsaintsika malagasy ny hifamono. Zay fotsiny itenenako. Satria eto aho milevina eto, za tsy mandositra eto, za tsy nanao ratsy de anjaran'izay tsy nanao ratsy. no mba miteny hoe aza mifamono tsika, aza mifanimba zavatra, aza mifandoro trano, aza mifanimba fananana. Zay ny adidiko sisa, tsisy adidiko ankoatran'izay. Fa za koa de malahelo ny jiro tapako. Ny ainako le izy. Za aza manao recherche, tsy vitako ny recherche. Tsy maintsy miandry amin'ny 11 alina vao iny koa manokatra ordinateur manao le recherche sy ny sisa. Zay tsy mifitry ny taratasy. Misasa amin'ny rano. De rehefa tsisy le rano de inona bolonga tagnanay zany firanay. Iainan'ireo olona reo manodidina anao reo miteny hoe ah rano na tena akaiky ny président, rano na tena manam-pahefana amin'ity Madagasikara. Fahefana ino fa alefaso le fahefana. Après eto ny jiro, après alefaso ny rano. Rarao ny olona tsy hitroatra raha voararanareo. Rarao. Nareo miteny hoe ah ireto akaiky ny président, ireto tanakavanan'ny président, tanakavana amin'inona? Inona ny solution nentin'le tanakavanana sy tanakavia? De zahay miteny marina reo zany tanan'inona? De signalenareo le vidéo amizay tsy raha nefa tsy zaranareo aza mba misy olona miteny ny rariny sy ny hitsiny eto. Efa maharary ny vahoaka loatra fa misangy mihoatra ny loha le jiro sy rano. Ka zay hamaranako azy sao de lava be. De tsotra, mangataka ny vahoaka malagasy eo tsy hifamono. Efa nisy experience niainantsika teto. Za moa mbola tsy teraka tamin'ny 71 72. Fa efa teo aho. Mbola kely aho tamin'ny 90, 91. Nandray anjara aho tamin'ny 2002 fa nanenenako le izy. Teo aho tamin'ny 2009. Teo aho tamin'ny 2018, zao 2025 de mangataka amintsika, marina fa maharary tsika, na za koa marary, za koa tena niaina injustice, vao vetivety zany niainako an'izany, hitanareo ny compte fake natao aby regny, regny mpiara-miasa aminay ny sasatsasany fotsiny fa tsy izy maro be nanaratsy anahy tena satria efa nomanin zareo le izy, inona ny zavatra tsy tiany zareo de za miteny marina sahala amizao hoe misy olo mivelona ao anaty fitondrana ao, misy olo mangalatra ao, misy manapatra fahefana ao, misy magnabe molotra ao, misy magnabe vava ao, misy mpanodikodina ao, magnodikodina ny harem-pirenena ao, de misy mpanimba olona fotsiny tsotr'izao ao, de misy mpirehareha tsotr'izao ao, de misy manao zahozaho ao, de raha zay miteny hoe misy zany de la iny zany fahavalonay. De ny avy aty ambadika koa amle mpanohitra hoe zalahy ty zany manana potentiel tokony hanohitra hitarika ny olona an-dalambe egny fa tsy manao, de iny koa zany fa lasa fahavalo koa le mpanohitra zay te hanongana satria za tsy hanongana. Satria za olona hitondra de aona moa ny hanonganako olona fa kosa mieritrereta amizay monsieur le président de la république, tenina rahalahy zao tenina malagasy, mieritrereta amizay anao manomboka eto fa zero io olona ataonao mahay akaikinao aby io, zero ny misy mahay ao, misy olona honnête ao fa maro ny tsy manjary amireo, tsisy lalana azy. Maro ny tsy manjary amin'io ao monsieur le président. Monsieur le premier ministre, mieritrereta fa membre gouvernement anao reo misy olona tsy raha. Nareo député maro be ao misy tsy manjary ao, misy député tsy manjary. Nareo sénateur ao misy tsy manjary aminareo ao. Misy gouverneur tsy manjary eto. Misy préfet tsy manjary ao fa tsy izy aby manontolo ao. Misy amin'ny tafika ao misy tsy manjary, amin'ny gendarmerie ao misy tsy manjary, amin'ny police ao misy tsy manjary. Misy tsy manjary maire reo, misy tsy manjary amy chef district reo, chef fokontany reo misy tsy manjary fa misy manjary fa resy ny ratsy ny tsara. Sahala amin'ny nanaovana anay reto, inona moa zao mbo raha reprocher-nareo anazy? Fa nanao inona aho? Eh? Nanaovana organisation natao zay sy ho président ny syndicat ahy, de aiza nareo amizao? Mba inona ny apport nentinareo amin'ny firenena? Mba inona ny zavatra teneninareo amizao manoloana an'izao firenena efa andohaliky ny ranombary? Za ne mijery an'io Facebook io, za tsy namaly, za tsy nanao n'inon'inona fa mandefa zavatra mampimena nataoko teo. Mi-observer aho ho ratsy ty zavatra ty fa hatramina tanora kely tezitra misendoatra, hatramin'ny lehibe antitra tezitra misendoatra, hatramin'ny vehivavy misendoatra. Noho n'inona? Noho ny zava-misy mafy loatra ny mahazo ny malagasy. De anao président zany ny finidin'ireo vahoaka reo de mitondra eo de tsy eritreretinao le izy hoe enao anie midona aminao agny kely izy enao ny fusible sy ireo olona nitendrenao sy ny sasany aby reo Mangoron-karena dia milevina. Manao zavatra tsy manjary dia misitrika ao izy dia avy teo izy miova antoko hafa. De izay no tenenako farany hoe ndao tsika tsy hisavorovoro, ndao tsika tsy hikorotana fa raha ohatra ka amin'ny fomba hafa ny hitakiana ny jiro sy rano fa tsy ny fidinan-dalambe ka lasa hitarika savorovoro sy fifandoroana sy famonoana sy fanamborana dia afaka mitady fomba hafa tsika. Efa niteny taminareo jirama hoe avoaho ny anaran'olona mpangalatra amin'ny jirama dia tsy avoakanareo le izy. Avoaho ny mpangalatra solika ao, avoaho ny mpanodikodina ao, avoaho ny mpanao antsonjay ao sy ny sisa tsy navoakanareo izy hatramizao. De tsy hitako ihany hoe ho aiza tsika ty. Ka zay ry zareo a. Za tsy de mijery commentaire loatra moa fa satria za tsy baikoina n'iza n'iza. De za koa tsy matahotra n'iza n'iza fa zay ny avy aty amiko de mitsamia mieritreritra sy mandinika ny tokony atao rapitso sy ny afaka pitso sy ny manaraka an'izay fa za kosa de miteny hoe mbola miteny amin'ny maha Paolo betsaka ihany mirevy anahy. Io Paolo tsy mamboa didy io. Tsy manilika andraikitra manao izay manandrify mba betsaka ihany ny mino ny teniko eto. Aza mandeha makany any amin'ny herisetra tsika na dia misy ny maniry an'izany. Aza mandeha any makany amin'ny fifandoroana sy fifamonoana sy ny fanondrotondroana hoe tranon'iza ry tranon'iza ry fa tsy hahasoa antsika zany satria tsy fantatra ny rapitso. Mety sanatria hahavoa olona anao androany fa tsy fantanao ny ampitso satria anao miteraka. Zay ilay antsoina hoe tsindry sy ny tody amin'ny maha malagasy, tsika koa kristianina rahateo sady musulmane, mino an'Andriamanitra, mino ny razana, mifanaja, ka dia mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy fa raha nisy teny masiaka be teo, misy teny manafosafo teo, misy teny tsy reven'ny sasany teo, dia ny teniko no ario fa za aza ariana fa za dia tia ny vahoaka, tiako ny vahoaka malagasy, miara mijaly amin'ny vahoaka malagasy aho, miara tapaka jiro, miara tsisy rano fa kosa vahaolana no tadiavintsika fa tsy olana ka de manao veloma antsika rehetra tompoko ô, de aleo mba atorotoro an'ireo zalahy be cravate sy be kiraro regny hoe izao ny vokany, zahay miteny hoe zao no tokony atao, zao no tokony atao de sakananareo fa gnanareo ny marina, zao ny vokany de tsisy rano, zay zao moa de efa tsy fantatra intsony hoe haninona ka de veloma.